Araka ny hitantsika amin'ny sary iny a dia mikorotana indray izany ny Jesosy mamonjy tsara omeny any. Averiko ilay antsiko hoe ataovy izay fanarahana ry zareo. Averiko ilay antsiko hoe ataovy izay fanarahana ry zareo a. Andriamanitra tsy tompon'ny fikotronana fa tompon'ny filaminana. Ny fahaiza-mandamina no entina miady. Izay fa mino fa iravina ny disadisa ao amin'i Jesosy mamonjy izay no irariana da ny tompo daholo e.